resaka fifaninanana, resaka tena adina fahaleovan-teny ty resaka hoe fametrahana vita malagasy ty zay ilazanay mazava tsara mihitsy hoe ny mpanefoefo indrindra eto Madagasikara karanany no ambadika io resaka fanafody rehetrarehetra eto Madagasikara ka zay de miteny hoe ny observation clinique ary miteny aminareo zay androany zany de hitondra pirofo hoe ny zavatra rehetra ataon'ny fitirama de ireo solombavam-bahoaka maro isan-karazany sy ireo sénateur ary mibe ny tanàna ny faritra misy azy ho tononiko reto manaraka reto hoe am'izao fotoana zao ny député Voninahitra miandry anay any Mahita Rano am'izao fotoana zao ny député any Manakara zay nanampy anay be dia be izahay ankehitriny no mitsabo ny député Jabodikay zay nangataka fanampiana hoe apio araka ny fahasalamana zay rahantsika malala voan'ny coronavirus izahay no mitsabo ny député na Kansarli zay en France ankehitriny mandefa fanafody makany izahay de nampin'ireo député maro anisan'izany député any Faravangana sy ireo député zay be dia be ka ny zavatra manaitra kely ao anatin'le communiqué de ny hoe atraizany efa ranty fahaleovan-tena amin'ny firenetsika ty satria rehefa gasy manao zavatra de nisy sakatsakana efa nisy fanambazana anay vola 4 milliards tamin'ny anajanonanay ny fitirama zay tonga de teneninay nataony karana mpanefoefo teto zay angataka anay nanajanonana an'io sainga tsy ho atakanonay an'izany ny tanindrazanay satria betsaka ireo zavatra misy ka ny observation clinique rehetra nananay de afaka manapirofo an'izany ary reo publicité lazaina hoe tsy azonay atao hoe fa ny olona ane manao publicité anay sisa reo sitrana sy ny sisa de ao anatin'izay rehetrarehetra zay ary eo ihany koa zany ny anatsopianay mazava tsara hoe tena contre commandement ny fijirinay nireny zavatra paritaka reny satria filoham-pirenena raisitsika ny CVO ny député rehetra ane de nampiseho CVO tamin'ny anao manjery ny sénateur rehetra nampiseho CVO tamin'ny anao manjery ka raha tsy azo atao ny publicité anjaran'iza rehetra zany tokony aina atao Madagasikara ny fipetra raisinay manoloana reny rehetra reny de ny hoe voalohany aloha fipetra raisinay dia iala ao anatina association zay de ametraka ny société satria hitanay fa marefo ny fiarovana ao anatin'ny association ny faharoa fipetrapetraka koa dia ny fanangananay syndicat mpitsabo netim-paharazana eto Madagasikara ary ny fipetra fahatelo dia ny fanaovanay ny zavatra misy mahakasika an'ity resaka fitsabony ty zay teneninay hoe création d'emploi hoavambeny ao anatin'io miainga hatrany amin'ny fambolena ary tonga hatrany amin'ny fanodonana sy ny fanoranana zay zavatra zay zany zavatra lehibe indrindra ary zavatra tombontsoa tena tsy azo nizaniza lavina de fahasitrana andreo malagasy ka zay manokana de milaza pabe maso hoe ohatrany tsy rariny loatra raha fitondram-panjakana indray naparitaka zavatra anaty Facebook tsy matatatra zareo rehefa atao ary io samy afaka mampiasa Facebook daholo ny rehetrarehetra fa zany zavatra zany hoe nitezantsika firenetsika ka reny zavatra reny de nininay hoe inona ny ao ambadika sy inona zavatra tiana tenenina de miantso zay fa hoditra akondro atsipy amin'ny filoham-pireneny reny nitohy reny ny zavatra tsy mety eto Madagasikara ary manotoheny ny zavatra atao ny resaka fitsaboana tompoko de réquisition d'office izahay de réquisition d'office ary olona rehetra zay miteny anay ary ambaranay fa mitohy fitsaboana manirana Madagasikara tsy miemitra am'izay zany zahay ary zay tsy emitra mihitsy amin'ny fampatrakana ny vita malagasy io rehefa zavatra vita malagasy de tratra ny sembatsemba nohatra zao foana ary zahay eo anatin'izany rehetra zany ane misy zavatra be deaibe na création d'emploi ao anatin'ny resaka asa fanaovan-gazety ary ane izay ane mandoha vola ao anatin'ny asa fanaovan-gazety ary misy publication izay manana piasa koa reny orinasy reny de inona moa zany ny atonga an'izay hoe fanakanakana an'izay iza mahazo manao publicité eto Madagasikara de izany tsy ao ka mangataka amin'ny filoham-pirenena zay jereny eo akaiky mariako etona fa zay de manohana 100 isan-jato amin'ny filoham-pirenena fa zay koa de vonona anao bras de fer amin'ny manodidina azy zay manimba n'ity fireneny ty ho anay manokana zany tsisy antony tsy resahanay za manokana zany raha ohatrana manana kaskety bitabe manana kaskety ny afary malagasy zay société civile hatramin'izay tsy hoe tonga ny fitirama vo niatsehatra tamin'ny hainao manjery foana zay fa ny éducation citoyenne zay tsy maintsy resahana amin'ny hainao manjery ohatry ny ahoana ny fahalalahany asa fanaovan-gazety eto Madagasikara sy ny fahalalahany tsirairay avy miteny zany zavatra zany tokony faritana mazava satria na ny lalàna international na ny lalàna national de tokony jirena foana za afaka miteny ary androany zao de teny androany mbola teny président fitirama tsy manino raha pitso afaka miteny amin'ny président ny afary malagasy ny akoatr'izay mety afaka miteny amin'ny malagasy zany zavatra zany zany tokony hodinihana fa tsy hoe misy sokajin'olona tsy ampitenenana ary zahay de niezaka mihitsy tao anatin'ny fiteninanay rehetra mba tena ho tonga amin'ny éducation citoyen